Vatsim-pana etny pasteur Ratovelo Roger. Ndea io mba bavaka tsikariavana. Ampifaliana trandray Jesosy no iombonanay foamam-panahy miantso ny anaranao amin'izao maraina izao. Satria mahatsapa ny fitiavanao indray, mahatsapa ny famindraponao indray ka indro manantona anao hampanitry teny. Isaotranao, hideranao ary ame voninahitranao. Sotra tokoa Jesosy raha niaraka taminay. Namakivaky an'iny alina iny ianao, niaro anay tamin'ny aretina mandoza, niaro anay tamin'ny fahafatesana tampoka ary demenao hery. Velona trapamonjena, velona hery ny voninahitra arariny tokoramba hika ny hiran'i Davida hoe misaoran'i Jehovah ary fanahiko ary misaoran'ny zay rehetra atao anatiko. Sotranao zay tompo, makasitraka ny amin'izay rehetra fitantananao ny fiainanay ary dia mbola matoky zay fandroany. Raha hiteny aminay indray ianao, anamasina ny fononay tsirairay aby, mba tena fanay mandray ny anjara feno amin'izay tendry ho tendrenao ato anatinay ary indrindra nova ny sainanay amin'izao fanarahanay ianao zao. Mitenena aminay sanandro ary miasa mafy ianao Jesosy, mba ianao mihitsy no hiasa amin'izao connexion zao ka tsy ho tabatabaka fa ho toto soamatsara hatramin'ny farany mba ho lavrary ny fiarahantsika eto ho voninahitry ny anaranao. Amasiny ny teninao Jesosy, amasiny ny mpanomponao, amasiny ny vahoakanao zay andreny afatrao fa afatra sarobidy loatra natolotra ao anay. Saotra Jesosy eo. Alleluia. Amen. Ampitombona amintsika mandrakariva ny iliavana ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Dia osokavatsika ny filazantsara Matio, Matio toko fa 13:4 ka hatramin'ny 9:7. Matthieu chapitre 13 verset 44 à 46. Matthieu toko fa 13:4 ka hatramin'ny 9:7. Rehefa hita dia hovakiko amin'ny anaran'i Jesosy tompony teny. Ary ny fanjakany lanitra dia tahaka ny arenana fenina tany an-tsaha izay hitan'ny olona ka dia nafeniny. Ary noho ny hafaliany dia lasa nandeha izy ka nivarotra ny fananany rehetra dia nividy izany saha izany. Ary koa ny fanjakany lanitra dia tahaka ny fampandrato anankiray izay nikatsaka vatosoa ary rehefa nahita perla iray sarobidy izy dia lasa nivarotra ny fananany rehetra ka nividy azy. Amen. Rehefa tena mandinika n'ity fanoharana ity sikariavana dia miresaka ny amin'ny fiovam-piainana izy ity. Fiovam-piainana iray manontolo mihitsy fa tsy sombitsombony fotsiny ihany ary ny marina kokoa aza dia fiovandalana tanteraka. Eto dia hitan'ilay olona tao an-tsaha ilay arenana fenina. Hitan'ilay mpandrato ilay vatosoa sarobidy ary dia lasa izy niverina nivarotra izay rehetra mba hafananany, mba hahafahany vidy ilay vato tena sarobidy ka iova tanteraka ny fiainany. Betsaka riavana no mihevitra fa ny antony vavahany dia ny mba hatsaratsara ny fiainany amin'ny ankapobeny, mba hisogadinany mihoatra ny rehetra izany fiainana zany, mba hatsaratsara ny tokantrano, hatsaratsara ny ankohonana, hampameto ny fahasalamana. Ary tena marina izany ary tsy misy maharatsy an'izany mihitsy avana. Ary tena rariny loatra satria na ny tompo aza ingedy milaza hoe makanesa aty amiko ianareo izay miasa fatratra sy mavesatretana fa izao anome anareo fitsarany. Dia ino tokoa ny raha olombelona fa mitady an'Andriamanitra mba hanamamy ilay mangidy eo amin'ny fiainany, mitady an' Jesosy hampitony ilay fangirofirina eo amin'ny fahasalamany. Eny mitady ny tompo hanala ilay tahotra sy tebiteby ary fanahina izay milandrakotra ny tena iray manontolo. Ary everiko indray riavana fa tsy misy hifanomezantsiny izany satria bory eto amin'izao tontolo izao isika. Kanefa kosa raha izay ihany tokoa no tanjontsika amin'izao fanarahana an'Andriamanitra izao dia isika indrindra no ilazaina hoe
mantra indrindra satria to zavatra ny tany no mamaky atsika fa ny any akoatra to sy tena raraitsika loatra. Ary zay no antony ilazany Jesosy katsao aloha tadiavo aloha ny fanjakana sy ny fahamarinany dia nampianareo izany rehetra izany. Ilay fivavahana masy dia zao hoe io ianao sy ny fiainanao ary samy kiatsaka izay very ny fahamasoa an'izany tontolony izany ny tsirairay araka ny volazako ty aloha. Fa rehefa nahita ka nandray ilay fanjakan'Andriamanitra, ilay arenana fenina, ilay perla sarobidy dia manomboka eo no miala no anao taloha ka mifindra ho any amin'ny tontolo hafa mihitsy, tontolo tsy misy resaka hafa tsy ilay fanjakan'Andriamanitra, tsy misy resaka hafa tsy ilay Jesosy perla sarobidy, satria nahitany tsara indrindra ianao ary babony ny fonao ary dia lasa nanaraka azy ianao. Izany hoe veloma teo ny toetra nanjaka tao anatinao ka tonga amin'ny tenin'ny Paoly apôstôly hoe tsy izao intsony no velona fa Kristy no velona tao anaty. Izany hoe tena lasa olom-baovao mihitsy ianao. Ary izay ity tantara ity ry havana, tsy ilay olona no tena hoe andeha midiko ny fananako rehetra mba hividianako ilay vatosoa izay hitany, fa ilay arenana fenina mihitsy, ny fahatsaran'ilay vato sarobidy mihitsy no nambabo azy ary toa nanery azy amarotra ny arenany, amarotra ny amin'ny ray manontolo ka hividy ilay vatosoa. Ary zay ry havana no antony hitoriana ny filazantsara amintsika isan'andro, fa ny filazantsara an' Jesosy Kristy irery ihany no manery atsika aka fanapa-kevitra hanaraka azy. Ny filazantsara an' Jesosy ihany no ampiseho anao ny tena fahatsaran' Jesosy ka hanery anao andray ny tompo, andray ny Jesosy ho tomponao. Ary izay ihany koa ry havana, izay ilay famahin'Andriamanitra, izay ilay bitsiky ny fanahy masina ka tonga anao amarotra ihany koa ny aminao ray manontolo ka nova ny fiainanao ho vaovao ka tsy hijeriny lasa intsony fa mba hiteny tahaka an'ilay zanaka adala hoe iainga aho ho ty any amin'ny raiko. Izany hoe tsy noterena ianao hifindra amin'ny tontolo vaovao misy an' Jesosy io, fa ianao mihitsy no natsapany fitiavany, natsapany akantony, nahita ny fahatsarany dia nandray azy ka nanapa-kevitra ny iova ka naraka an' Jesosy. Izay ry havana, izay ilay fanjakan'Andriamanitra. Fanontaniana petraka amintsika ara-dia hoe efa mba nahita ilay vato sarobidy ary ve ianao hoe? Ary efa nahita ianao hoe tena nahoana ny vokatra izany fahitanao azy izany. Mila vela daholo mantsy ny teny iray manontolo tahaka n'ity olona ity, izay lasa mivarotra ny fananany iray manontolo, nivarotra ny mamonany, nivarotra ny avinavony, nivarotra ny voninahiny, ary dia lasa izy nividy ny arenana sarobidy ka nanaraka azy. Ary tsarovy ry havana, fa tsy hoe rehefa azo ny ilay vatosoa dia namidy indray mba azahoany tombony, tsia fa noteriziny tao am-pony ka nanova azy ahazaka ny lalana terizay mitondra azy hiditra any amin'ny vavahady ety ka mba hidioka ny ilay fifaliana lehibe izay miandry azy. Ry havana, zava-dehibe ny fanapa-kevitra ny raisy ny ty olona izay nahita ny arena miafy ity, fa no tanterahany ny teny Jesosy mandehana amin'ity izay rehetra anananao ka omeo ny mahantra ary avy manaraka ahy. Indrisy anefa fa mandraka ankehitriny na dia efa vitan'i Jesosy aza ny famonjena teo amin'ny hazo fijaliana ary manatanteraka ny fanasana lehibe ho azo anao izy ka amin'ny teny andeha fa efa voavoatra ny fanasana, firifiry no toa tsy miraika fa mbola mitady ny fomba tsy anatrehana sy andavana izay fanasana mpamonjena omeny tompo atsika, satria tsy mahafoy ny voninahitry ny tany, tsy mahafoy ny arena mamona, tsy mahafoy ny fitiavan-tena. Ireny ilay nahita ny vatosoa, nahita ilay arena sarobidy fa nitazana fotsiny, fa sady tsy nandray no tsy nividy. Androany
mananatra antsika ny tompo hoe romba ho amikero ny fanjakany lanitra fa raha tsy mihoatra noho ny mpanorad-dalàna sy ny fariseo fahamarinanao dia tsy hiditra ny fanjakany lanitra mihitsy ianareo hoy Jesosy. Ny mpiainy malalo aza mipetraka eo amin'ny fitoeran'ny mpanorad-dalàna sy ny fariseo ary fa andeha hamaritra ny amintsika ray manontolo ka hivitsy hitahiry ilay arenana fenona fa mafy ange miteny tompo hoe raha ny tongotrao na ny tananao manome fotoananao tapao izy ary ranomasonao dia sory izy fa tsara ho antsika ny miditra Klemaina any amin'ny fanjakany lanitra noho ny manana tanana roa na tongotra roa nefa arina any amin'ny farindretra. Ka vao maika very avana izay mamonana ny voninahitry ny tany dia tsy ho foko maniry mba hifankahita amintsika ny an-danitra masy Jesosy avana ka mba hisotsika ilay rano velona tsy mety ritra. Ko miangavy anao izy terizo ilay vatosoa ilay arena sarobidy rehefa hitanao fa hitondra fitahina sy fahasoavana ho anao zany fanjakany lanitra izany. Amen. Ivavaka tompo. Ry Andriamanitra ray zanakary fanay masinao indray zany ny fifaliana indray sy mamelombelona amin'ny fanahinay raha nandre ny afatrao fa hitanay sanandro ny fahatsaran'ilay arena zay miafina. Ny famirapiratana ilay vatosoa fa to tazanay fotsiny ivery rehefa tsy mitondra fitahina sy fahasoavanao anay fa dia tsy mirarahanao zay Jesosy malalo. Azay indrindra ny mampalahelo anao zay ny manjatraka ny ranomasinao isan'andro ka na dia tamin'ny zanak'Israely ary ianao nefa mandra-pahoviana anao hamotsy fotsy aretra azy reto mandraka ankehitriny izao segondra itsona ianao zao dia mbola mamotsy fotsy anao amin'ny fomba maro karazany izay. Ifonanay aminao zany ilehilahy fanay faladia aminao zany mamindrafo aminay fandroany kose azonay ny fampianarana orombanay ny fanjakanao Jesosy ary tehirizanay ato anatinay mba hanovanay olom-baovao ka na inona herin'ny ratsy ato anatinay dia hopitera tsy anankeritrany ampahefana ataonay tsinitsiny ka hitenenanay hoe anivoanay ianao ry Satana. Mametraka ny tsirareo ampelantananao ary maro aminay reto no andeha hanavao ny fanoloran-tena indray androany hiezaka hiala amin'ilay fitiavan-tena, hiezaka hiala amin'ilay voninahitra, hiezaka hiala amin'ilay mamona mangeja anay fa hiaina amin'ilay tena fitiavana ka mandrapatonga an'izany fitiavana sy fifalimbe zany hiaritra ny mafy zay andeha amin'izany lalatery feno tsilo sy maratra zany zay hiditra mivavahady ety mba hahafahany amikioka an'izany. Tsy vitanay rery nefa an'izany raha tsy manampy anay tsirairay aby ianao ka ny fanahinao masonay toetra atao anatinay ka androany zay na iza na iza lianay raha hivoaka ny trano zay dia hotahinao hiditra ny trano zay tantananao ary raha hivoaka eny amin'izao tontolo izao izay hiaina amin'izao tontolo izao atao fitsapan'ny olona fa ao anatinay ianao Jesosy ka ho Jesosy kely mandehandeha eny izay hitondra fitahina, hitondra fahazavana ary hizara ihany koa ilay vatosoany tsirairay aby mba ho tanteraka ny tenao fa hiparitaka eran'izao tontolo izao ny filazany tsara anao. Sotra betsaka Jesosy ary dia manonona ny fitondran-masonao eo ampelantananao ho andreto vahoakanao ka hitenenanao hitahianao ny Jehovah ka hiaro anao ampamirapiratra ny tavany aminao Jehovah ka mindra fo aminao anandratra ny tavany aminao Jehovah ka hitenenao mandehana riba lalako amin'izao herinao zao fa zaho omanao mandrakariva ambara-pahatonga fataperany izao tontolo izao. Mankasitraka Jesosy mankatelina ary mamivonahitra anao hatrany zay mandrakizay fitahina sy fahasoavany omeo anay foana apio zay tahiry ilay vatosoa atao anatinay. Sotra Jesosy eo. Alleluia. Amen.